izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratry izao alarobia maraina fahefatra amin'ny volana desambra izao. Manona fahasoavan'ny Tompo aminao ary mirary soa indrindra ho anao mba ho tontolo andro mahafinaritra anie ny tontolo andro iarahantsika eto. Alohan'ny hidirantsika ny hamofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay ny amin'ny tompon-taona sy ny tombon'andro izay omenao anay. Irinay tokoa izahay mba voavela heloka amin'izao maraina izao. Tsapanay ny tsy fahamendrehanay. Ka mangataka aminao izahay Ray ô, ny mba ho vita fihavanana aminao. Aoka ny ilay heloka izay mampisaraka anay aminao ho fafanao. Raha sitrakao indrindra ka mba hihavana aminao izahay. Aoka ny teninao izay raisinay amin'ity maraina ity hanafaka anay ihany koa amin'ny fisalasalana rehetra ka hahatonga anay hanana faharetana sy finiavana anao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia fitsaran'Andriamanitra eto an-tany. Nalaina amin'ny Lioka toko faha-21 andininy faha-26 manao hoe. Ka ho reraka ny fon'ny olona noho ny fatahorany sy ny fiandrasany an'izay zavatra ho tonga ambonin'ny tany. Amena. Raha mba ao an-tsain'ny vahoakan'Andriamanitra mantsy ny faharavana mananontanona an'ireo tanànan'arivony izay saika voatolotra manontolo amin'ny fanompoan-tsampy ankehitriny, Vao tsy ela akory izay dia misy tranga mahatalanjona niseho teo anatrehany. Nahita vaingan'afo lehibe nilatsaka avy teny amin'ny trano tsara tarehy aho hozy izy Madame White, izay mitarika ny faharavan'izy ireo niaraka tamin'izay. Nandre olona niteny aho hoe fantatsika fa tonga amin'ny tany ny fitsaran'Andriamanitra saingy tsy noheverintsika ho haingana toy izao ny fiaviany. Dia hoy ihany koa ny hafa manao hoe, Nahoana no tsy nilaza an'izany taminay nareo? Tsy nahalala an'izany izahay. Nandre teny tahaka an'izany hatraiza hatraiza aho. Loza maro mampalahelo no hihatra amin'ny firenena afaka fotoana fohy. Hatramin'ny fiavian'i Jesosy, araka izay tsy mbola nanao tamin'izay, dia tokony hiezaka mafy isika hanompo. Hanompo an'ilay nanomana an'ilay seza fiandrianana any an-danitra, ka ny fanjakany dia eo amin'izao rehetra izao. Tsy nandao ny vahoakany Andriamanitra ary tsy tanjantsika dia ao amin'ny tsy fandaozantsika azy. Ao amin'ny firenena ny fitsaran'Andriamanitra. Ny ady sy ny filazana ady, ny fahapotehana avy amin'ny afo sy ny totsa-drano dia milaza mazava tsara fa efa akaiky ny fotoan-tsarotra izay tsy hitsaha-mitombo. Tsy manana fotoana holaniana isika, lehin'ady izao tontolo izao. Ireo faminaniana ao amin'ny Daniela toko faha-11 dia efa hahafantatra ihany koa ary hahatratra ny fahatanterahany farany. Tranga iray mahatahotra no naseho teo anoloako hozy izy raha iny nifoha iny ahako. Toa nifoha tamin'ny torimasoko aho saingy tsy tao an-tranoko, avy teo amin'ny varavarankely no Nahafahako nahita hain-trano mahatsiravina, faingan'afo lehibe no nilatsaka tao an-trano, ka nipitika teny amin'ny rehetra teny ny afo avy tamin'izany vaingana izany. Tsy azo natao ny namehy ny afo nirehitra, ka toerana maro no rava. Tsy hita ho fantarina ny tahotra nahazo ny olona. Ho mafy indrindra tokoa manko ny hanjo an-tanàn-dehibe. Tsy hihatra aminy anefa ny fahatezeran'Andriamanitra lehibe indrindra, satria fanahy maro ihany koa no hibebaka sy niova fo ao aminy, na dia eo koa aza ireo vahoaka ankapobeny izay hirakitra fahatezerana ho amin'ny andron'ny fahatezerana. Isika kosa dia nantsoin'Andriamanitra hanao ny asany eny amin'ny faritra rehetra misy antsika eny, ary aoka anie tsy ho variana ny amin'ny zavatra misy sy handany fotoana ny amin'ny zavatra tsy mampandroso, fa aoka isika handroso ny amin'ny fahalalan'Andriamanitra, handroso hanana fikirizana, hanana faharetana, hanana hitombo fahamatorana ny amin'ny fahalalana ny Tompo, ka Handinika ny soratra masina isan'andro isan'andro. Amen. Ry Tompo Andriamanitray o, mbola misaotra Anao izahay ny amin'izany toromarika nomenao anay amin'ity maraina ity. Mangataka aminao izahay Tompo o, dia ny mba hitaritanao anay ary aoka anie tsy hatoritory ny tsirairay avy aminay eto fa hanana fisainana sy hijery mandrakariva fa efa akaiky tokoa ny fiavianao ary ireo famantarana rehetra voalaza ao amin'ny soratra masina dia efa tanteraka avokoa. Aoka ho vonona ny amin'ny fiavianao tsy ho ela any amin'ny rahon'ny lanitra izahay. Anaran'i Jesosy. Amena. Tsarovy.